Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Tonga ny fanjakany mazava. Isaia mpaminany, toko faha 60, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafito. Hovakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany teny izany manao hoe, Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Fa indro ny aizina manarona ny tany, ary ny aizim-pito manarona ny firenena, fa aminao kosa no iposahan'i Jehovah, ary aminao no isehoan'ny voninahiny. Ary ny firenena manatona ny fahazavanao, ary ny mpanjaka mankeo amin'ny famirapiratan'ny fiposahanao. Atopazy manodidina ny masonao ka jereo, izy rehetra dia mivory ka mankaty aminao. Ny zanakao lahy dia avy lavitra, ny zanakao vavy dia sakelehina, ary hahita izany ianao ka ho miramirana, dia hiemponempona sady ho halehibeazina ny fonao. Fa ho entina ho anao ny haren'ny ranomasina, ary hafindra ho anao ny fananan'ny firenena, ho feno rameva betsaka ao aminao. Dia ny rameva tanora avy any Midiana sy Efaha, samy avy any Seba izy rehetra. Volamena sy ditin-kazo mani-pofona no ho entiny, ary fiderana an'i Jehovah no teny mahafaly ambarany. Ny ondry aman'osy rehetra any Kedara dia hangonina ho ao aminao, ary ny ondrilahin'i Nebaôita hanompo anao. Hiakatra amin'ny fankasitrahana ho eo ambonin'ny alitarako ireo, ary hataoko be voninahitra ny tranon'ny voninahitro. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Tonga ny fanjakan'ny mazava. Ambaran'ny bokin'i Isaia toko faha-60 fa misy fanjakana vaovao hitsangana. Fanjakana izay taratr'ilay Jerosalema vaovao, asolo ilay taloha izay rava sy potika noho ny ady sy ny fanjanahana ary ny fambaboana sy ny nahababo azy tany Babylona fahizay. Fahiny dia nandrakotra azy ny aizin'ny fahababoana, ka dia tonga tany maizina ny tanànan'Andriamanitra. Fa indro kosa tonga Andriamanitra hanazava ny tanànany. Andriamanitra ilay mazava no manazava ny tanàna vaovao, dia Jerosalema vaovao izany, ka ho tonga tanànan'ny fahazavana ity tanànan'Andriamanitra ity. Tsy hisy intsony ny aizina, ho foana ny aizina izay sy ny aizim-pito izay mandrakotra azy. Fa miposaka aminy kosa ny voninahitr'Andriamanitra sy ny famirapiratany izay endriky ny fahazavana izay entiny. Rehefa mazava ity tanàna vaovao izay hazavain'Andriamanitra ity, dia tonga Hihazakazaka ho any aminy avokoa, hidodododo avokoa ny firenena manodidina rehetra hahatratra ny tara-pahazavana, ary dia ho heniky ny fahazavan'ny tanànan'Andriamanitra ny tanàna manodidina rehetra ka dia indro hirona Andeha ho any aminy avokoa ary andaniny hamerina ny harenany. sy ny hakanton'ilay tanàna izay rava teo aloha izany fa ankilany hitondra fanamafisana ny harem-behivava ho azy ka dia indro hanolotra ho an'ny tanànan'Andriamanitra avokoa ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ny tara-pahazavan'Andriamanitra izay ampamirapiratiny amin'ny firenena dia tsy hanazava ny fireneny fotsiny fa hitondra akony hanazava ny manodidina azy rehetra ihany koa. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra mihitsy no ilay mazava Izy no efa nanambara ny tenany fa fahazavan'izao tontolo izao, ary fahazavana manazava ny aizina sy ny aizim-pito izay nanarona ny tany sy nanarona ny firenena. Fahazavana izay manaisotra ny endriny fahafatesana, ny endriky ny fahalovana, ny endriky ny faharatsiana rehetra izay nandamaka ny lafika tao amin'ny firenena. Fahazavana izay mitondra fahatsarana, fahamarinana ary fahatoniana vaovao ho an'ny firenena. Ry havako, Fotoanany mazava izao ka ahafahantsika hihavao, hanaisotra ny endriny fahafatesana sy ny endriky ny haizina rehetra izay asan'ilay ratsy eo amin'ny fiainantsika. Fa fotoana kosa izao mba hiandrandrantsika an'i Kristy ilay mazava ka hahatonga Azy hanapaka ny fiainantsika manontolo. hahatonga antsika ho fanasina sy ho fahazavana rahateo. Indro mitsangàna, mihazavà fa hahatonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Aoka ho fanilo miampita mitondra ny fahazavan'Andriamanitra eo amin'ny manodidina antsika, eo amin'ny izay rehetra manodidina antsika isika. Nantsoin'Andriamanitra ho fahazavan'izao tontolo izao isika, dia aoka ary mba Hifoha amin'ny torimasom-panahintsika rehetra, hanatsahatra izay rehetra endri-pahafatesana, endriky ny haizina izay manjaka amin'ny fiainantsika. Hosolointsika fahazavan'Andriamanitra izany, mba tsy hanazava ny tenantsika ihany, fa hanazava ny manodidina antsika ihany koa. Miomàna àry ry havako, Mivonona fa tonga ny fahazavan'ny mazava, ny fanjakan'ny mazava. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Andriamanitra Ray eo amin'i Jesoa Kristy Zokinay ô. Misaotra sy midera Anao zahay Ilay Andriamanitra mazava, manazava ny tontolom-piainanay manontolo, ny fiainanay rehetra mihitsy. Vavaka aminao izay Tompo mba ho henika ny fahazavanao ny fiainanay, ka mivavaka manokana izay ho an'ireo izay mbola voafatotra, voageja, Ao anaty aloka na ny aizin'ny fanompoan-tsampy, ireo izay mbola mitoetra ao ambany aloky ny fahafatesana amin'ny fahalovana, amin'ny kolikoly, amin'ny fampanjakana ny tsy rariny, ny tsy marina, dia mitodika Aminao izahay Tompo, Ianao hanafaka azy ireny. Hampamirapiratra ny tavanao aminy ka hanananay firenena vanona sy vonona, mendrika ho firenenao Andriamanitra tokoa. Ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany. Misaotra Tompo ô. Amen.